Miarahaba ny fan Tiara, Dosalama Cola sy Malandy. Niany zegny antsika amina fandaharagna vaovao hoe ny atao hoe micro ny Tiara izay ahafahantsika hoe mamantatra ino zegny zavatra tokotokony antoniagna amin'olo zay amin'ny faritry amin'ny Antalaha aty. Ankola be ny Antalaha atsika zao. Eto zegny antsika agnontany vahoaka madinidiniky zegny lalah amina viavy, ôlo efa bebe fa zokizokin'ôlo zegny, mademoiselle mikasiky hoe ino zegny ny raha mbola azona 2000 amizao fotoana izao eto amintsika Antalaha surtout za e tegna le fa makitra be zegny ny vidim-piainagna na hoe PPN eto amintsika Antalaha zegny. Ya, karaha zegny zegny ny raha andeha antolentsika niany zegny mikasiky bazary amin'ny vola 2000 malandy andehanao zegny fanadihadiana zegny. Mbola dimy mille ty andeha atao bazary zegny, ino zegny raha raha tokony ho azonao aminazy? Potikena. Potikena fô tsisy eky. Potikena. Ataonao akory? Ataonao arinao rano sa? Atao menaka. Ah ie, merci anao. Beau gosse, ka ameko anao vola dimy mille ty andesako anao hagnano bazary akôho, ino raha azonao aminazy? Maromaro e. Ino mba tantaraiko? Agnana. Agny. Zarikô, Agnambe, Agnamalao, Agnantsindra. Ah, azony aby jiaby ty zegny. Marigny zegny ke? Ya. Ah, zalahy. Karaha tsy ahazo azy fô zegny. Zarikô ty. Zaho 5000. Avy. Agnamalao 500. Tomaty gasy 500. Ah, isaoragna maventy anao. Ameko mbola 2000 ty andeha hagnano bazary. Ino ino raha tokony ho azonao anao mody? Raha tokony ho azoko amintsika mety agny malôha ô, tômaty, avake. Tsisy tegnany, tsisy tegnany. Tsisy tegnany raha io de. Ok, misaotra anao. Tsy atao tômaty, tsy atao angivy, zegny fô afa zegny zegny mélange tegna tianao amin'ny 2000. Ie, tsy zegny fô. Ino ino izy tegny? Foto-kena ny 5000 avake agnambe gasy ny 5000. Ie, misaotra anao, misaotra anao. Izy koa anao ke miako vola 10 000 andeha hagnano bazary, ino raha entinao mody? Bazary, rô. Ino rô ino? Ron-jarikô. Mahazo zarikô, mahazo zarikô i vola ty, zarikô firy kapoaka eky? Kapoaka araiky. Aronao ino izy ave? Aa, aroko menaka. Menaka notrino eky drako. 300. Ah, bravo. Ary mademoiselle araiky teo. Ka anao andeha asaigna magnano bazary. Ino rô azonao niany? Rô mady sa rô mazava sa rô nino? Ah, za mbola mahazo rô mady. Ino mady azonao amina 2000? Potikena 5000, tomaty ny 500, menaka ny 500. Ah, bravo. Isaoragna ndray mademoiselle roa fa ny tegna nandray anjara. Efa omegny vola 2000 ty andeha hagnano bazary. Ino raha entinao mody? Raha entiko mody? Ia. Agnamalô. Agnamalô fô? Angivy. Zegny fô, tsisy, efa tsisy mipody eky ny vola ty. Ny vola e? Mbola misy mipody. Anao atao misy mady sa tsisy mady raha indesinao viagny ka 2000 ty mbola mety. Tsisy ka tsy ampy vola hely. Ankoatran-drano ake meko vola 2000 ty eo amin'ny hasarotam-piainana amintsika Antalaha zegny ino regny raha tokony ho azonao ka 2000 vola andeha agnanaovagna bazary. Zegny fô. Raha tokony ho azoko amin'izegny donc mety ravinagnana fogna e. Ia, ino ôhatra? Agnamalô, angivy, de tomaty. Ah, ie, isaoragna anao. 2000 ty eo andeha bazary, koa andeha hagnano bazary, ino mba rô entinao mody niany? Za ka andeha hagnano bazary 2000 eo. Ah, raha entika koa eo za mety mivanga patsa e. Ia, fa izy zegny. Avake ohatra patsa zany 700, za mbola mahazo hoe le tsy asisa kapoaka reka. Zay. Ie, zegny fô tsisy eky. Zay fô. Ie, isaoragna maventy anao, misaotra betsaka e. Maro zegny fagnontaniagna sy valiny azony tagny. Asa ino ino tegna nalaza tagny Malandy? Arô, ny tegna misy malôha, zarikô agny mafana, angivy, zegny malôha tegna nibahan-toeragna e, tegna leha za matoky sy mino fô tegna maro tianagna steak agny fô noho ny enti-managna zegny, dikan'izegny ny feno malôha anao koa tianagna bazary manjary, Dikan'izegny vola be miala aminao. Ke tsy zegny koragna fa. Magnapetraka fisaoragna tamintsika jiaby le nandray anjara, zoky, zandry, papa, rahavavy te igny, mama koa. Coucou ho an'ny fan jiaby, Tiara, Malandy, Dosala, Antalaha. Veloma.